Mitovy marina ve ny lehilahy sy vehivavy? Partie 2, alohan'ny hivoaka ny trano. 2 minitra ihany dia mijanona raha misy ny maharary, dia maharary, dia maharary. Inona ary ny lamba ataoko e? Dia maharary, dia menaka mafana. Hafa nataoko tamin'ny maly ty. Dia menaka mafana, dia vita avy amin'ny zava-maniry, maniry, maniry. Ah, mainty loatra. Manasitrana aretina sy mangotsongosoka rehetra, na lohalika, na lamosina, na vavony, ny aretin'ivy, ny aretin'andoha, ny maso manjavona, fanifanina, sinezita, tension. Ny lehilahy rehefa irahana miantsena. Menaka, voatabia, tsaramaso. Ary nalaky tonga, fa ina daholo angaha zavatra novidianao? Menaka, voatabia, tsaramaso. Zay ne no teneninao e! Ny vehivavy rehefa irahana miantsena. L'alcool, ça résout pas les problèmes, mais boire de l'eau aussi, c'est pareil. Ary ianao tara be vao tonga ka feno promotion be hoa teny amin'ny lalana. Seigneur, donne-moi la patience parce que si tu me donnes la force, je vais les tuer. Ny toeran'ny vehivavy eo ambony fandriana. Salut princesse, ça va? Est-ce que t'as bien dormi? Ny toeran'ny lehilahy eo ambony fandriana. Veloma-ntany, veloma, veloma. Ah, nofo-bora! Ny lehilahy rehefa maka sary. Ny vehivavy rehefa maka sary. Agnatsika maly tamin'ny 3 za mandigny. Zagny tsy midika hoe zaho masikiny, kanefa za napetrapetraka anao laginy. Ke andro araiky agny hanao aza manome tsigny. Zaho nefa mba efa nipôzipôzy nagnantegna tsy. Ny vehivavy rehefa avy misaika. Vita ny voloko, tafiditra ny akanjoko. Hainareo, misy vernis ny tanako. Vonona hivoaka androany, vonona hivoaka. Tsisy miala eto niany, tsisy mitsoka. Zareo eny an-dalambe. Ny lehilahy rehefa avy misaika. Fohifohy, kelikely fa voampimaso lalahy de tara. Io l'ekipa fotsy manga mi-représente an'i Fianara. Tonga outsider hanova ny tantara. Le avy amin'ny ilany avy aiza moa no namafako? Ny resa-behivavy. Mba jereo anie ry lambany miora ry e! Ny resa-dehilahy. Fa inona marina zany ny mega ampiasain'lah aty amin'ny Free Fire e? Ok. Elo hohanina 1000 ariary lesy brada, connexion rapide, validité 24 heures, tsinjinao ny dièse 322 étoile 64 dièse. Tara aloha lah asiako 1v1 fa tsy. Ny vehivavy rehefa avy nisaraka. Ny lehilahy rehefa avy nisaraka. Za koa anie brada tena efa ela mihitsy zany tsy tia an-tsaiky iny e! Tsy asako loha aby zany sarahana iny. Zay aloha fa hisitasitaka kely fa tsy. Ny vehivavy sendra marary kely. Ny lehilahy sendra marary kely. Isan'andro isan'andro dia miantso ny ray. Ny lehilahy rehefa mandeha voyage. Un pantalon, deux pantalons et un caleçon. Ny vehivavy rehefa mandeha voyage. Ha! Fa atao inona ty valise be ty e? Antsika anie 2 andro fotsiny no any ka ilaina daholo anie ny zavatra ato e! Mana be entana mihitsy nanareo reto ka! Ndao amizay ary! Andraso aloha fa misy entana kely adinoko. Hein? Misedra olana ity nosy malalana ity. Mangataka aminao zahay Kristy. Vahao re ny olana, esory ireo fatorana.